nitsika amin'ny ala ity Andriamatoa Augustin Andriamananoro tale nasionaly ny fampelezakevitra ho an'ny vondrona politika mapara miarabanao tompoko tonga soa anatin'ny fampahalalam-baovao. Miarabanao fitrary miaraba ny mpanaraka ny vaovao eto amin'ny Viva télévision tompoko. Naresantsika teo nanomboka ny fampelezakevitra tamin'ity androany ity ianareo anatin'ny vondrona politika mapara isan'ireo vondrona politika antoko lehibe ihany koa manana candidat mandray anjara amin'ity fampelezakevitra ity. Tsy nitsahatra isan'ireo tena nitsikera ihany koa nareo tao anatin'ny maparany amin'ny hoe fisina tsy fahatomomboanana tamin'ny fikarakarana ity fifidianana ity kanefa dia nandray anjara ihany nareo. Resantsika teny am-piandohana hoe raha kely indrindra commune mahery ny 370 sy 700 ny ahitana candidat amin'ny mapara lisitra mapara. Ya, ny voalohany aloha dia manamafy fa marina tokoa ny voalazanao fa nitsikera ary ny teny ny zavatra zay tsy tomombana ny teo amin'ny vondrona politika mapara. Ny antony dia mazava ny vondrona politika mapara dia niezaka ny ametraka ny atao hoe fanjakana tandalana na dia misy aza ny tsy fahatomanana zay ataony ny fikarakarana ny fitonam-panjakana satria marina dia marina voalazanao fa betsaka tokoa ny antso-jay zay natao tamin'ny vondrona politika mapara. Tsy ahivoka eto ihany misy ny ataoko hoe zay le fitenenintsika malagasy hoe fingapingana satria na ny hoe fampiasana ny anarana mapara miaraka amin'ny président Andry Rajoelina azy dia natonga ny fitonam-panjakana amoaka didim-panjakana izay mifanohitra amin'ny lalàna voafity eny amin'ny antiny mera-pirenena. Zany hoe indraindray tsy kiana fotsiny zao ny lalàna izay lalàna fehizoro rehefa hita fa manelingelina zany zavatra izany ary indrindra fantatra fa ankehitriny ny mapara no ny fiandaniny amin'ny vahoaka izay sahirana tokoa ankehitriny no ny fijony amin'ny heviny tsy manaiky ny fanitsakitsahana ny lampanorenana ary tsy manaiky ny fanaovana raha matahotra itseroa dia natao zany miatso-jay tetseroa mba hatonga ny mapara hokiva raha ny sitrapony ataoko hoe ny fitonam-panjakana ary amin'ity sito mahery zay mahazatra zay ty dia tsy hanana candidat be ny tanàna ny mapara fa indrisy mbola mba nisy ihany ireo candidat mihoatra ny 370 sy 700 izay afaka namita ny eto tatatasiny tsy aivina ny matoa fiatrany aina fa raha ny tokony ho izy dia tokony maro lavitra noho izany ny tafiditra ao candidat fa saingy teo reny olana hoe tsy azo ekena ny mandat izay alefa ny coordinatrice nationale ny mapara atao daholo zay fomba rehetrarehetra sivasivana teo any ko reny lelavola zay tsy kely takina amin'ireny candidat be ny tanana reny tany manivohatra na zany dia indrisy betsaka no voasakana tsy afaka nametraka ny candidat ny fanahy zany azy dia isoran'Andriamanitra fa dia amin'ny ataoko hoe reo commune mihoatra ny 900 manerana Madagasikara izany rehefa atambatra ireo mpiaradia amin'ny mapara zany hoe ao anatin'ilay vondrona alliance républicaine de Madagascar na ny Armada dia mbasaky mbana feno mihoatra ny 900 ihany amin'ireo faritra fifidiana manerana Madagasikara zany no misy midika zany fa ny mapara dia aneo ny fahavononany na dia teo azy zany sakatsakany zany hiatrika zany fifidiana zany satria démocrate ny mapara. Andriamatoa Augustin Andriamananoro ianareo ao anatin'ny mapara raha ny fianoko anao teo sy ny nahitantsika ihany koa ny fampelezakevitra natao ohatra ramatoa Mirana Rajonate ny kadikely lafy ny spot izay nalefa ihany koa teo dia mampanantena fampandrosoana ho an'ny isaky commune zay androtsahanareo candidat amin'ity fifidianana be ny tanàn'ity. Ianareo nefa tsy ao anatin'ny fitondram-panjakana ahoana ny fomba ahafahanareo hitondra an'izay fampandrosoana sy ahafahanareo mampanantena ny olona hoe avita zay asa fampandrosoana zay ampanantenanareo anatin'ny fampelezakevitra zao. Marina tokoa voalazanao satria tsy ao anatin'ny fitondram-panjakana ny mapara raha ny rariny sy nitsy ny raha ny tokony ho izy dia ny mapara ny tokony handrafitra ny gouvernement amin'ny ankamaroany satria ny andin-dalana fa 420 anatin'ny lalam-pandrenana dia efa nametraka ny mapara ho isan'ny maro anisa mandresy tamin'ny fifidiana ny sombavaoaka ny Madagasikara. Tsy velarako iny satria tsy izay ny anatsona anahy eto fa noho ny ataoko hoe sito mahery zay nataony ny fitonam-panjakana dia tsy afaka zany ny mapara
tao anatin'ny fitondrana maefa na ny exécutif nitondra ny anjara biriky ny eo amin'ny fanarenana ny firenena sy tondra ny fahampantrona kanefany a dia misy ny fifidianana ankehitriny ny fifidianana communal zay ahafahany vahoaka malagasy mifidy ireo be ny tanàna hitondra ny fahampantrona sy ny vina ny fotony amin'ny fanarenana firenena dia izay no mahatonga ny mapara hitondra ny anjara biriky ny ary betsaka ny olomanga ny olona manana ny traikefa eo amin'ny lafiny politika eo amin'ny lafiny toekarena izay vonina ny fanometanana mba ahafahany tsika mitondra zany hoe afahampantrona ny fotony fanarenana ny firenena na amin'ny asa sosialy zany na amin'ny lafiny fandrepalemana na eo am'y koa misehitry ny fanabiazana dia manana vina ny mapara ary tsy irery izy am'izany satria betsaka ireo mpanombontsaina zay miaraka am'be ny tanàna ary eo any ko moa ny vondrona politika mapara zay manana ny filompanorona andro rajoelona izay afaka ihany keo ny fametanana am'izany vina izany satria tsika efa anatin'ny fampielezakevitra andriamatao Augustin Andriamananora angamba tsy atsokony ametraka ny fanontaniana aminao ny ohatra ny ahoana ny vision na ny fomba fijeriny ireo candidat mapara rehetra zany manerana nosy inona no ohatrany hoe hevitra sy fandaranasa hoentina andresen-dahatra zany ny candidat ny mpifidy manerana ny nosy am'izao fifidianana communal zao raha ny marina moa efa nisy ngambany ataoko hoe antso zay natao teto amin'ny aina manjery tamin'ny fomba nisy vanana reny candidat ho be ny tanàna ireny maro de maro amin'ny lafivalo manerana nosy ny tonga namaly ny antso saingy io moa de hoe mpifaninana maro fa tsy maintsy misy any ny ataoko hoe voasivana no tsongany atao anatin'izany maro zany ka isany ataoko hoe masosivana napiatraky ny mapara dia ny fitiavatanindrazana ny fahavonona ny olona zay atolotra ho candidat isolotena ny vahoaka malagasy eo amin'ny fitantanana ny raha-pirenena zany dia olona tokony anana fahavonona sy feno fitiavatanindrazana anana fanetretena indrindraindrindra satria fantatritsika fa isan'ny tantontomondoza tokoa ny firenena ankehitriny noho ny zavatra mitranga ankehitriny hitanao tsara fa mandeha etseroa ny gaboraraka mandeha etseroa ny fanitsakitsahana ny zon'olombelona ary betsaka ihany koa ny lalàna velona zay nitsakitsahana izao fitondram-panjakana izao ka izay no natonga ny ataoko hoe isan'ny vina nentin'ireo candidat ho be ny tanàna maparareo hoe andeotsika ijoro andeotsika tsy ilefotra ary ametraka ny diatanatsika am'izany fampantrona ny fotin'izany raha miresaka tsika araka ny voalazaka taminao hoe eo misehatra ny sosialy ny sosialy-bahoaka ny candidat be ny tanàna mirana rajona zay natriako androany fampelezakevitra a dia efa nanao alohany nataoko hoe nietreta no candidat be ny tanàna dia efa nanao ny asa sosialy betsaka tokoa izy satria mitsabo mitsidika nisy ataoko atrano izy ny fianakaviana sahirana ary mitsabo reo marary sy manome fanafody maimaipaona saivokoany zany fa ny sasany ankehitriny tonga fotoa ataoko hoe fampelezakevitra vao mba mietsika ho tazany olona ijero fa ny eo anivony mapara zany de betsaka ny olona toa ny candidat mirana rajona izay notsongaina teny fotony ary novahoaka mihitsy no nanosika anazy manao hoe mijoroy ianareo fa fotoanany zao ary ny filohan'ny rajoelona moa dia nametraka foana hoe itsika dia aoka ny andraikitra no hitady ny olona fa tsy ny olona no andeha isafidy ny andraikitrany zany hoe misy famelona zany amin'ilay ataoko hoe taleta zay nomenanao men'andriamanitra anao sy ny faiza manao anananao tamin'ny taoko hoe traikefa tany an-tsekoly sy ny teo amin'ny fiarahamonina ary ihany koa ny antso ataony vahoaka aminao aminay fanomponina ny firenena izay zany ataoko hoe everinay fa masosivana zay afahan'ireo candidat tsirave ary ny programme anasa manerana nosy dia tsy voatery hitovy daholy raha ny lafiny ataoko any amin'ny faritra any amorotsiraka ohatra mety misy manana tombonany keo amin'ny hoe programme anasa mikasika ny fampantrona amin'ny alalan'ny fizantany ty andreny vohatra mety ho hafa ihany keo ny programme anasa amin'y hoe famokarana sy ny sisa mety tsy voatery hitovy fa ny zavatra hitovizana araka volazaka aminao de hoe ny fitiavana no lehibe indrindra io fitiavana ny firenena fitiavana ny vahoaka malagasy ny fanetreten'ny olombofidy izay no zaoko hoe hitovizana sy iombonan'ireo be ny tanàna mapara ireo sotranao andriamatoa Augustin Andriamananoro ny vahiny tato anatin'ny fampalalam-bavao andriamatoa Augustin Andriamananoro tale nasionaly ny fampelezakevitra ho an'ny vondrona politika mapara anatin'ny ity fifidianana communal sy municipaly ho an'ity taona 2024 ity